Did I know? Did I know? Et tu know, mia c'est toi minai. Did I know? Did I know? Et tu know, mia caminai. Did I know? Did I know? Et tu know, mia c'est toi minai. Did I know? Did I know? Pano fagaga no mato que a mim tem me faz avanuanai. Izaniraja não. Pano lala no pano fagaga no mato que a mim tem me faz avanuanai. Izaniraja não. Etianau mi chiasi chianai. Did I know? Did I know? It's your now, manasi chana. Did I know? Did I know? It's your now, manuva fiainana. Did I know? Did I know? It's your now, manavau ni funai. Did I know? Did I know? Pano lala na pano fagaga na mato que a mim te faz avanuanai. Izaniraja não. Pano lala na pano fagaga na mato que a mim te faz avanuanai. Izaniraja não. Nade si fanta choasa mia sianau. Nade si tan maswasa mia sianau. Timtsacha fa mia safonia no. Timtsacha fa mia safonia no. Nade si fanta choasa mia sianau. Nade si tan maswasa mia sianau. Timtsacha fa mia safonia no. Timtsacha fa mia safonia no. Nade si fanta choasa mia sianau. Nade si tan maswasa mia sianau. Timtsacha fa mia safonia no. Timtsacha fa mia safonia no. Nade si fanta choasa mia sianau. Nade si tan maswasa mia sianau. Timtsacha fa mia safonia no. Timtsacha fa mia safonia no. Izaniraja não.
dia mbola faly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy manona ny fiadanan'ny tompo ho antsika tsirairay avy. Mbola mankasitraka an'Andriamanitra indray isika ny amin'ny tombontsoa izay ahafahantsika indray manompo anazy amin'ity takariva ity. Eto ny tenako dia mankasitraka manokana ny mpanompon'Andriamanitra izay manome sehatra ny tenako amin'ny fivelarana amin'ny asa fanompoana Dr Rina Mivady atao amin'ny ministeran'ny SCI. Mankasitraka antsika tsirairay avy ihany koa izay mbola manatrika izao live izao mino aho fa tena hoe manana zavatra manana ho antsika ny tompo amin'ity takariva ity ary tena raiso amin'ny finoana izany hoe ahazo zavatra fitahimpana eo amin'ny fiainanao indray ity live izay ho arahinao ity. Ary mino aho fa efa eto Andriamanitra mitahy antsika, mino aho fa efa eto izy manana zavatra manana ho antsika sy anao dia manasa anao hanaraka izany fotoana izany hatramin'ny farany anatin'izao volan'ny fihaonana izao dia tena hoe hihaona amin'ny anjara voatendrinao ianao, hihaona amin'Andriamanitra ianao tena hoe tsy ho verimaina ity fotoana ity fa tena hoe hitahiana n'Andriamanitra anao manokana. Dia zarazarao sahady ny live antsika, zarao amin'ny namanao amin'ny Facebook ao mba ho tahiana ihany koa namanao mba tsy ho titentsika fa tena hoe hisy vavaka eto hisy fampahirezana eto hisy fiderana eto dia zarao amin'ny namanao Facebook ao tsy live aty anomboantsika izao fotoana izao dia hiaraka maka ny tenin'Andriamanitra isika, tenin'Andriamanitra izay voasoratra amin'ny Salamy 119 andiny 7 sy 9 amin'ny anaran'i Jesosy Kristy manao hoe: isaotra an'i Jehova izay manome saina ahy aho ary amin'ny alina azy dia mananatra ny foko. Ataoko eo anatrehako mandrakariva Jehova fa eo ankavanako izy ka dia tsy hangozozo aho. Amen. Amen. Dia araka izany dia aoka tena hoe ny fonao mihitsy ny anesika hitondra fisaoran'Andriamanitra na dia efa takariva ary isika izao tena hoe isaotra isika noho ny famindrampo niaraka tamintsika izy tao anatin'iny andro iny hiaraka amintsika izy ao anatin'ity live ity dia tena asaintsika izy mba tena hoe izy mitompony izao fotoana izao tena hoe ataony izay tiana atao eo amin'ny fiainantsika amin'ny alalan'izao live izao ary hifona amintsika raha misy zavatra manakana anazy tsy asa eto amin'ity fotoan'ity raha misy fahotana tena hoe tonontsika fa izy irery ihany manjaka eto amin'ity toerana ity dia asandrato ny vavakao. Raha eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy dia mankasitraka fenanao izay fa mbola afaka miantsona ranao izay. Eny Jesosy mankasitraka fenanao satria afaka namakivaky ny tontolo andro izay noho ny fahasoavanao, noho ny famindramponao, noho ny ianao izay mbola niaro anay. Ianao namatsy izay zavatra rehetra ny ilainay Jesosy dia teo ianao ary ankasitrahana fenanao izany. Mbola teo ny fahatsaranao, teo ianao ny karakaranay, teo ianao ny taridalanay Jesosy ary nataonao nihaona tamin'izay olona rehetra tokony nihaona taminay, navilinao taminay ny ratsy Jesosy dia mankasitraka feno anao izay fa izay no toy izao amin'izao takariva izao dia noho ny anao. Mankasitraka feno anao ihany koa izay satria ao anatin'izao live izao dia nomenao fotoana izay, nomenao fahafahana izay amin'ny connexion ny amin'ny olona rehetra izay afaka nanomana izao live izao satria tianao tahiana manokana ny fiainanay. Dia mankasitraka fenanao izay ary tena mbola manasa anao dia ny ety am-boalohany fanahy masina ameno an'izao live izao, ameno ny olona tsirairay avy any amin'izay toerana misy anazy any mba tsy misy ho diso anjara fa tena hoe ahazo ny anjara, hihaona amin'ny anjara voatendry ny tsirairay avy ao anatin'izao fotoana izao. Mankasitraka fenanao izay fanahy masina satria efa fantatra efa eto sahady ianao mameno anay, eto sahady ianao miresaka aminay, mampahery anay, mitondra fifaliana sy fiadana, mitondra vahaolana aminay, mananatra anay sahady ianao. Ary eto raha misy fahotana, sakana manakana anao tsy asa feno aty anatinay aty dia fonanay eo anatrehanao izany. Fantatrehfa Andriamanitra mpamindra fo ianao ary ny ranao teo ambony azy fijaliana Jesosy izany no ampiasainay hanadiovana ny kanjom-panahinay amin'izao fotoana izao. Amin'ny finoana tanteraka no inonay fa ianao no manjaka ao anatin'izao live izao. Atsinonay fa ny fahavalo dia tsy manana
fahefana eto amin'ity toerana ity fatsoninay jesosy a ny fahefanao tanteraka ny fifalianao no manapaka ny fonay ny fahefanao manapaka ao anatin'izao laiva izao ary zay tsinao no atao eto amin'ity satria anao no mpanjaka n'izao fotoana izao la andriamanitra tomponay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy halleloia amen amen dia minoa ianao fa efa manjaka eto a ny fanahy masina ao anatin'izao volany fiaonana izao araka ny izay navoaka tamin'ity volany ity moa dia hoe volany fiaonana izy ity a miaona amin'Andriamanitra manokana tsy tahaka ny nahafantaranao niaonanao hatramin'izay fa tena hoe fiaonana hafakely a miaonanao amin'Andriamanitra ary tahaka izany ihany koa hoe araka ny teny moa izay efa nangalantsika ny teny faminaniana amin'ity volany ity ao Matthieu 10:7 hoe izay mandray anareo dia mandray ahy ary izay mandray ahy dia mandray izay naniraka dia tahaka izany tena hoe iaina izany tsika amin'ity volany ity hivavaka tsika amin'izao fotoana izao araka ny Matthieu 10:5 izay efa haintsika loatra hoe ianareo fahazavan'izao tontolo izao tsy azo afenina izay tanàna miorina eo an-tampon-tendrombohitra amen zany hoe isika sinao no fahazavana izao tontolo izao dia andao tsika sinao hivavaka amin'izao fotoana izao mba tena hoe ho tsapan'ny olona fa fahazavana ity mifanena amin'ity mba tena hoe araka io teny faminaniana atao Matthieu 10:5 hoe izay mandray antsika dia mandray an'Andriamanitra mandray an' Jesosy dia tena hoe ho tsapan'ny olona fa ity manoloanako ity tena hoe fahazavana tokoa andao tsika hivavaka tena hoe ho tsapan'ny olona izany tena hoe isy fiovana toetra ty anatsika ty raha mety misy toetra mbola hoe mamenatra mbola tsy mamendrika atsika hoe ho zanak'Andriamanitra mety maro samy manana fahalementsika ary tena hoe hivavaka atsika mba tena hoe anahaka an'Andriamanitra mba hitovy toetra amin'Andriamanitra ka tena ho tsapan'ny olona zany hoe mandray an'Andriamanitra izy mandray an' Jesosy izy rehefa mandray antsika sinao dia sandrato ary mivavaka ao raha eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy dia mbola mankasitraka anao hatrany izay amin'izao fotoana izao eny araka zany tenao zany hoe izahay no fahazavan'izao tontolo izao ary izay mandray anay dia mandray anao koa Jesosy mandray an'ilay naniraka anao ihany koa eny Jesosy mety mbola tsy marina tanteraka izany satria izay mbola tsy feno mbola maro ny toetra tsy anatiny aty mbola tsy feno mety hoe mbola mamenatra tsy mamendrika anay ho zanakao maro fahalemena tsy anatiny aty fa tsapanay anefa izany Jesosy zany tsy fahafenona izany ary hitanao ny etaentanay ty hanompo anao androany dia tena hoe oveny zavatra toetra ratsy rehetra tsy anatiny aty ny toetra tsy mendrika rehetra tsy anatiny aty izay mety efa tianay ovaina fa tsy hanananay fahefana Jesosy fa fantatray fa ny fanainao masina rery ihany no afaka manome hery anay mba ahafahanay miova ovena fomba fieritreretan'izany ny toe-tsaina zany toe-po rehetra ny fihetsika rehetra ny avinavina ny akamoana ny maro samihafa Jesosy izay tsy hanananay fahefana fa ianao no manome hery anay amin'izao fotoana izao makasitraka fenonao satria efa hovainao sahazy izay ary ka tena ho fahazavana marina Jesosy rehefa miaona aminay tena hoe ho fahazavana ity amin'izao tontolo izao izay dia tena homendrika natao hoe zanakao tena hoe tsy homenatra any aminay ianao Jesosy fa tena hoe horeharehanao hoe iny zanako iny makasitraka fenonao izay Jesosy satria tena faly izahay fa zanakao ary faly koa izahay vavolombelonao ety an-tany dia rainainao ankalazainainao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy halleloia amen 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 dao tsika naraka hira anankiray hirany Joseph Daf izy ity identité dia iaino ataovy amin'ny finoana zany izy zany Jesosy ny identité atsika Oh
Jesosy Kristy tokoa no identité anao ny identité antsika sy anao zanak'Andriamanitra. Raha Andriamanitra mpamorona ny Andriamanitritsika dia izao sy anao koa dia manana fahefana ny amorona amin'ny alalan'izany fahefana nomeny antsika sy anao zany. Raha mpanasitrana ny Andriamanitsika dia nomeny fahefantsika mba hanasitrana amin'ny anarany. Maro ny zoantsika mazanak'Andriamanitra atsika, maro ny fahefana izay ananantsika amin'ny alalan'ny fahefana izay ataonantsika afaka ampiasaintsika sy anao. Ary izany no idirako ho antsika ao anatin'ny fampahirezana ho antsy laiva ity te-hamaky hatrany ny teny faminaniana amin'ity volan'ity Matsotoko 7:5 hoe izay mandray anareo dia mandray ahy, ary izay mandray ahy dia mandray izay naniraka. Raha hovaintsika zany raha ohatra hoe miteny amin'ny tenantsika amin'io teny io dia hoe izay mandray ahy dia mandray an'i Jesosy, ary izay mandray an'i Jesosy dia mandray any ray, mandray an'Andriamanitra. Eto Jesosy dia miresaka ny mpianany aloha voalohany indrindra teo amin'ity mpianany izay nirahany, dia tadio zany aloha voalohany indrindra fa nirahany izao sy anao. Mino fa tsapanao zany hoe voahiraka ianao, ary ny dikan'izany dia hoe rehefa mihaona aminao ny olona dia mandray an'Andriamanitra. Zany hoe ianao zany tsy natao hiafina, tsy natao ianao hitokatokana, tsy natao ianao handositra olona, fa tena natao ianao hihaona amin'ny olona, natao ianao ho raisina mba handraisan'ny olona an Jesosy satria ianao dia mitondra teny mitondra rehefa manao fitoriana antsika na hoe rehefa eny amin'ny fiainantsika andavanandro eny na dia tsy voatery hoe tory teny be aritsika, fa rehefa miresaka milaza momba an'Andriamanitra isika dia mitondra famonjena. Ary rehefa mandray an'izany teny no tenentsika zany olona dia tena hoe mandray an Jesosy mihitsy satria Jesosy ilay teny fiainana. Ka noho izany dia tiako tadinao fa tena hoe manandanja ianao aloha voalohany indrindra, ary manandanja ihany koa ny zavatra teneninao. Te-hamaky ny ao amin'ny Efesiana, jerevantsika ny Efesiana 5:7-20 amin'ny anaran'i Jesosy Kristy manao hoe mba ho raisiny na hoe mba ho atolony ho an'ny tenany izany ho fiangonana malaza, tsy misy pentipentina na fiketronana na izay toy izany, fa mba ho masina sady tsy misy siny izy. Amen. Zany hoe ny olona zany rehefa mihaona amintsika sy anao dia tokony ahitan'ireo izy, tokony ho taratra amintsika zany fa malaza aloha voalohany indrindra. Zany hoe tsy fantatra mihitsy fa tena hoe malaza mihitsy iny olona iny, malaza amin'ny tsara fa tsy amin'ny ratsy, satria hoe malaza tsy misy pentipentina. Zany hoe tsy malaza ratsy izy ateo fa malaza tsy misy pentipentina na fiketronana na izay toy izany. Ina moa ny pentipentina, ina moa ny fiketronana dia ny fahotana zany. Maro eto amin'izao tontolo izao ny mireharefatratra ny amin'ny fahotana sy mirehare hoe zany mihitsy ny olombelona, izany araka ny fanadihadiana, araka ny recherche dia tena izany mihitsy ny toetran'olona, dia na hoe izay mihitsy maha izy azy an'ilay olona dia tokony ekena amin'izay. Kanefa misy ny fahotana izay ao anatin'izany ka ireharehavan'ny izao tontolo izao fatratra, fa izao sy anao dia tian'Andriamanitra ho raisina tena hoe malaza, tsy misy pentipentina. Rehefa mahita anao zany olona, rehefa mandray anao ny olona, satria mandray an Jesosy izy dia iny olona iny tena tsy misy pentipentina, iny olona iny tena tia fahamarinana, iny olona iny tena tsy mangalatra, iny olona iny tena mijoro amin'ny fahamarinana. Na hoe aoka ianao alazany amin'izany mihitsy, aoka ianao tena hoe fa mba ho masina sady tsy misy tsiny izy. Amen. Dia tahak'izany toetrantsika dia mila jerevantsika, efa nivavaka antsika teo mba tena hoe hanahaka an'Andriamanitra, mba tena hoe rehefa mahita antsika dia ny olona dia tena hoe identité an'Andriamanitra mihitsy no hitany hoe tena hoe hita mihitsy hoe zanany, tena hoe manahaka hoy izy fikolonga hoy izy amin'ny fiteny anazy, tena hoe hita mihitsy hoe izy zanak'Andriamanitra. Dia tena dinio tsara ina ny toetra an'Andriamanitra, tena manahaka izany ve za ny toetra rehefa misy zavatra mahatezitra
andriamanitra ve mora tezitra rehefa misy zavatra tokony fanehoam-pitiavana raha tsy hainao zany maneho fitiavana zany a dia menara amin'andriamanitra tahaka ahoana fanehoan'andriamanitra fitiavana dia tena hoe ok ianao tena hoe akatahaka manahafa ozy izy ok anao tena hoe kataratra amin'andriamanitra fa izy ny tena hoe modèle tsara indrindra eo anatrehan'ny fiarahamoniny tamin'i Jesosy tetsia ny fomba fitaizan'andriamanitra atsika dia tahaka izany koa ny tadiavantsika hoe ahoana ny fomba hitaizako any zanako dia tahaka izany koa ny amin'ny décision rehetra izay ho raisina dia tena hoe ok ianao hitantaratra fa zanak'andriamanitra fa maninona moa zany misy ilainao ny amin'ny hitandremanao ny fiainanao mandrakizay satria tsika hiatrika fitsarana hiaraka amin'andriamanitra mandrakizay tsika fa ihany koa mba ho tombotsoan'ireo olona izay handray antsika sinao dia tena hoe fahazavana araka ny vavaka nataontsika teo dia tena hoe ho hitantaratra fa fahazavana nentina n'olona tsika mba tena hoe handray an' Jesosy Kristy satria tsapany hoe tsara be rehefa miona amin'ny olona iny zany dia amin'ny zanak'andriamanitra iny dia misy ohatrany hoe zavatra hoe pozitif misy tena hoe fifaliana satria rehefa mandray anao ny olona zany dia tena hoe mahatsapa izy fa misy fanatrehan'andriamanitra ny fanatrehan'andriamanitra dia misy fiadanana misy avokisam-pifaliana misy fanafana fa tsy hoe contraire an'izay indray no azony rehefa miaraka aminao izy dia lasa natahotra indray izy lasa negatif indray zavatra iny mety be fanahina be lasa mety mifanohitra amin'ny fanatrehan'andriamanitra lasa miororo indray ny olona lasa misy vaovao ratsy be dia be indray kanefa mifanohitra amin'izany ok ianao rehefa hiaraka amin'ny olona dia tena hatsapa mihitsy ny olona hoe tena misy fanatrehan'andriamanitra ao anatin'iny olona iny tena misy herin'andriamanitra ao anatin'iny tena tsy tiako anoizana izany famparezana izany dia ok ianao vonona trano hiaona amin'ny olona ok ianao tena hiomana trano ianao ataonao mafana fo ataovy mafana tsara ny fiainam-panahinao ok ianao angotragotraka foana an'andriamanitra mba tena hoe handray zavatra ny olona rehefa mifanena aminao rehefa ataoko fampaherezana moa izy ty tamin'ny vavaka maraina fa ok atsika tena hoe hevitra ny hafa hevitra manodidina atsika mety efa mahazatra atsika hoe ty le tsy mihaino ana foana ty le efa mahazatra ana hoe ty koa efa nandray an' Jesosy fa tena hoe ataovy hafa kely foana rehefa mihaona amin'Andriamanitra dia tsy misy diso anjara izany ary rehefa mihaona aminao koa ny olona dia ataovy tsy misy diso anjara izany fa mahazavatra avy amin'Andriamanitra foana iny olona iny rehefa mahita anao tena hoe manomana foana ianao teny ho an'iny teny zaraina rehefa mahazo zavatra ianao amin'ny voamaraina rehefa mandinika tena tia indray tsy maintsy zaraiko amin'ny olona mety hoe azonao ho an'ny fiainanao ho an'ny journée anao iny fa tena hoe ataovy misy anjara n'olona koa satria ianao raha mandray anao raha miresaka aminao iny olona iny dia tena hoe ataovy mihitsy mahatsapa izy fa mahazo teny avy amin'Andriamanitra satria ao aminao Andriamanitra miresaka aminao Andriamanitra amen dia izay no tiako hampaherezina anao amin'ity androany ity voalohany indrindra aloha ny identité anao dia Andriamanitra monina ao anatinao ary tsy hoe sisan'olona ianao tsy hoe tsy misy dikany ianao fa tena hoe sarobidy ianao manan-danja ianao manam-pahefana ianao satria mpanjaka ny ao anatinao ary izany mpanjaka izany tsy hoe manjaka zaka ao anatinao fotsiny fa manome fahefana anao izy no manampy anao tsy amin'ny herin'ny tenanao fa izy tena hoe ny caractère rehetrarehetra izay ilainao eo amin'ny fiainanao mba hombiazanao dia tena hoe transmeteny any aminao zany tsy hoe tahaka ny lovaintsika amin'ny ray aman-dreny hoe manaranaka ny ohatra hoe toetra ratsy ny aretina ary tsy ambinina antsika ihany koa zany fa efa tapaka ny ozina amintsika amin'izany fa ny lovantsika avy amin'Andriamanitra dia toetra tsara amen toetra tsara izay maneho fa fahazavany itsika ty amin'izao tontolo izao ny toetra tsika tsara ny mahazanak'Andriamanitra atsika ity dia tena hoe misy impacta eo amin'ny fiarahamonina ary te hampahery anao fa ny fisianao ny fandraisan'ny olona anao ny fiainon'ny olona anao naiza misy anao mety hoe any am-piasana ianao mety hoe any am-pianarana ianao eo amin'ny fiarahamonina ianao eo anivon'ny fianakaviana ianao mety hoe kely mety hoe tsy dia hoe afaka ozy izy ny fiteniny ty amin'izao tontolo izao fa
tadio a fa ny fijerin'andriamanitra anao ny zava-dehibe indrindra ary tadio koa fa ny fandraisan'iny olona iny a anao a no mety hatafita anazy a no mety andraisany ihany koa ny fiainana mandrakizay satria ianao a no fitaovana ampiasain'andriamanitra mba hamonjena ny olona iny. Mety izy mieritreritra hoe voavonjy izy ny ohatry hoe milama be fiainana ety an-tany a fa izy mety mbola tsy mihevitra ny fiainany mandrakizay fa ianao a tena hoe important amin'iny olona iny a satria ianao no mety hamonjy anazy a ny fiainany mandrakizay. Amen. Na dia tena hoe ok ianao tena hoe tsy homenamenatra intsony eo anivon'ny toerana anankiray mety hoe mety matsiaro ianao fa tsy dia mahay mety hoe tsy dia misy maro misy hoe manam-boninahitra fa tadio fa zanak'Andriamanitra ianao ary te hanasanao amin'izao fotoana izao tsika naraka ny tsiry ity hoe ankalazaina ny anaranao dia tena hoe ataontsika mifotsika manontolo izany ary tena hoe ivavaka antsika aorianan'izany hira izany hoe izay Andriamanitra te hankalaza anao ary tsika tsy afaka mankalaza an'Andriamanitra raha ohatra hoe tsy marina eo amin'ny fiainantsika izany satria raha mankalaza an'Andriamanitra hoe mahery Andriamanitra nefa tsy hitan'ny olona akory eo amin'ny fiainantsika hoe mahery ilay Andriamanitra tompontsika dia tsy malaza Andriamanitra na hoe mety malaza izy fa zavatra diso ny fiheveran'ny olona na hoe tsy manintona ny olona ilay Andriamanitra hankalazaintsika fa tena hoe mendrika ny hankalazaina izy ary tena hoe marina eo amin'ny fiainantsika tena hoe fijoroana vavolombelona 100% ny fiainantsika tena hoe hita taratra eo amin'ny fiainantsika izany Andriamanitra ny karakteran'Andriamanitra rehetra sy hoe zanak'Andriamanitra mpanjaka isika sy ianao dia andao ary arahantsika ty hira ty ankalazainay ny anaranao.
amen dia mendrika ankalazaina ihany tokoa ny andriamanitra tompontsika mino aho fa tena hoe mangetahety ianao mba ankalaza n'andriamanitra eo amin'ny fiainanao mino aho fa tsy amin'ny hira fotsiny na eo amin'ny vava fotsiny ankalazanao an'andriamanitra fa amin'ny fiainanao ray manontolo dia arak'izany dia andaontsika tena hivavaka mba tena hoe alaza ny andriamantritsika amin'ny alalan'ny fiainantsika araka ny eo amin'ny jaona toko fahatelo ambin'ny folo andiny fa raiky amin'ny telopolo vakitsika vetivetika aminaran'i Jesosy Kristy ary tamin'izay no efa nivoaka izy dia hoy Jesosy ankehitriny dia efa ankalazaina ny zanak'olona ary Andriamanitra no ankalazaina eo aminy amen zany hoe rehefa mankalaza ny Jesosy tsika dia malaza Andriamanitra malaza ilay naniraka anazy ary tena hoe mila izao sy anao mankalaza aminy amin'ny alalany toetratsika amin'ny alalany impacta n'Andriamanitra eo amin'ny fiainan'ny olona ary Andriamanitra dia afaka amin'ny impacten'ny olona amin'ny alalany izaho sy anao ka andaontsika tena hoe ataontsika vavaka izany mba tena hoe tombontsoa ho an'ny fiainan'ny olona ny fanantsika fitahiana ho an'ny olona ny fisitsika sy anao satria misy fanatrihan'Andriamanitra misy fanjakan'Andriamanitra ato anatin'izao sy anao dia asan-drato ary ny vavaka amin'izao fotoana izao ray eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy dia mbola mankasitraka fenanao zay sotranao zay fa afaka niany fampaherezana tamin'ity androany ity mankasitraka fenanao satria nampatsiahivinao zay fa zanakao nampatsiahivinao zay fa manandanja izahay misy fahefana ato anatinay misy fanatriana be voninahitra ato anatinay Jesosy mankasitraka fenanao zay satria avy aminao zany fahefana aty anatinay izany mankasitraka fenanao koa zay satria fantatria ankehitriny fa natao anisy impacta zay eo amin'ny fiainan'ny olona ary natao ihany koa ankalazanao Jesosy ankehitriny zay dia mivavaka amin'izao fotoana izao mba tena hoe ho tonga révélation aty anatinay mihitsy Jesosy izany hoe natao anisy impacta ho an'ny manodidina anay zany izahay ary ankehitriny Jesosy ninona mety hoe fomba zavatra tenenina avokanay dia aoka tena hisy prophétie ho an'ny olona aoka tena hisy fanasitranana ho an'ny olona aoka tena hisy fanafanteny manokana ho an'ny olona Jesosy aty anatiny aty zay Jesosy mangetaheta mba tena ho fitaovana eo ampelantananao zahay ka tena hoe ho ankalazaina ianao ho ankalazaina ianao Andriamanitra ny amin'ny fahatsaranao sy amin'ny herinao amin'ny alalan'ny fiasanao eo amin'ny fiainanay dia misaotra anao zay Jesosy ny amin'ny fiovana ny amin'ny fiainana miova be dia be eo amin'ny fianakavinay eo amin'ny mpiara-miasanay eo amin'ny mpiara-mianatra aminay eo amin'ny mpiray monina aminay Jesosy tena hoe mino zay fa hisy fiovana tsara be dia be Jesosy misy famonjena ho tonga be dia be Jesosy satria rehefa mandraina rehefa miaona aminay izy ireny dia tena hoe misy impacta Jesosy misy fiovana satria miasa ilay fanahinao ato anatinay dia mankasitraka anao zay Jesosy satria tsy izay ny mendrika indrindra tsy izay mahay indrindra fa tena hoe anao tia anay anao tia hampiasa anay Jesosy anao tia ny voninahitra ao aminay fotsiny Jesosy dia mankasitraka fenanao zay dia rainay no ankalazainay anao ny anaran'i Jesosy Kristy alleluia amen amen dia ifarana sady ny fotoanantsika andaontsika hivavaka ho an'ny ty ala ity hivavaka antsika raha andeha atory hivavaka antsika ho andreo izay mbola miasala na hoe ho avahan'ny tompo sika ao anatin'izao ala maizina izao na hoe Andriamanitra no
anome toromaso-mano ho an'izay matory ame fahaiza manao manokana ho an'izay miasa dia tena hoe hiasa tran'Andriamanitra ao anatin'izao hariva izao dia asandrato sady amin'ny vavakao. Indray eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy dia mbola mankasitraka fenanao izay fa mbola afaka mivavaka indray ho an'izao alina izao. Mankasitraka fenanao izay Jesosy tahaka ny hitahinao anay tao anatin'iny andro iny no hitahinao anay ao anatin'ity alina ity. Izao ny anjelinao ito manodidina anay na miasa izay na matory rakofy amin'ny ranao ny zanakao ny tolam-baravarana ny tola amin'ny baravarany fiasana izay asan'ireo miasa ihany koa dia tena rakofy amin'ny ranao tena ho tsapa Jesosy fa misy zanak'Andriamanitra ao anatiny ao amin'izany toerana izany ao amin'ny toerana misy anay dia tena hoe hiavaka izahay omenao toromaso-mano izay matory Jesosy tena hiasa ianao anatin'ny nofinay mbola omenao révélation ho an'ny fiainanay sy ho an'ny fiainamadinanay mitondra teny ho anay ianao ary tahaka izany koa andro izay miasa ianao nanome fahaiza-manao manokana ho an'izay miasa ahitafity manokana eo amin'ny mpiara-miasa aminy ary tena hoe ianao no anome hery hatrany avao amin'ny fahatsaranao avao amin'ny fahaiza-manao satria Saint Kristy no anatinay Jesosy ary na dia mety hoe miasa alina raha misy ny avizanana dia tena hoe hiavaka tanteraka izy ireo anatin'izao alina izao. Mankasitraka fenanao izay fantatray fa mihaino vavaka ianao ary androany dia tena ankasitraka fenanao sahady zay ny amin'ity live ity tahinao Jesosy mifananay tahinao zahay satria maro ny fiovana ataonao tsy anatiny aty mba tena ho fahazavana tokoa izahay ary mba tena hoe anisy impact eo amin'ny manodidina izahay rehefa mandray anay ny olona dia tsy hampandainga anao zay hoe izay mandray anay dia mandray anao fa tena hoe homarina tokoa eo amin'ny fiainanay izany hoe tena handray anao Jesosy ny olona izay mandray anay izay mihaona aminay. Mankasitraka fenanao izay terenay no ankalazainay ianao rakofy amin'ny ranao izay fitahim-panasy fitahina rehetra azonay tamin'ny alalan'ity live ity mba tsy hita maso ratsy fanahy fa tena hoe conserver eo amin'ny fiainanay iray manontolo Jesosy izany. Terenay no ankalazainay no amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Halleluja. Amen. Amen. Dia mankasitraka antsika rehetra nanaraka izao live izao hatramin'ny farany manona fiadana ny tompo mantsika tsirairay avy hatrany eny tokoa fahasoavana sy famindram-polo anaraka anao amin'ny andro rehetra iainanao dia toetra eo hatramin'i Jehovah andro lava ianao. Amen. Tahiny tompotompoko.